Nitsidika ny filohan'ny antenimierandolona Andriamatoa Rivo Rakotovao androany, ny delegasiona avy amin'ny vovonan'ny ray aman-dreny ara-drazana notarin'ny filohan'ny Zakarias Patrick ity fiaonana ity, nampahafantarina ny filohan'ny antenimierampirenena tao anatin'izany fiaonana izany sy ireo miaraka amin'izany ny momba ny hetsika izay ataon'izy ireo indrindra ny amin'ny fanamariana ny taombaovao malagasy. Tatim-baovao. Ni sabotsy 20 septembra ka hatramin'ny alatsinainy 20 septembra ho avy izao no anatanterana ny fankalazana ny taombaovao malagasy. Fankalazana izay omarina ao Thomasina no izany indrindra dia nanasa ireo lolon'i Madagasikara ny vovonan'ny ray aman-dreny ara-drazana nandritry ny fiaonan'izy ireo tamin'ny filohan'ny antenimierandolona androany teny Anosy. Raha ny fanazavana dia mandritry io fotoana io no andrefetan'izy ireo ny satam-piarahamonina tokony ampiarina eto Madagasikara entina nomezana asina ny tanindrazana sy amerenana indray ny fihavanana malagasy ahafahana mampandroso an'i Madagasikara. Nambaran'ny filohan'ny vovonana Zakarias Patrick fa ilaina ny fifanakalozan-kevitra eo amin'ny mpitondra fanjakana sy ny ray aman-dreny ara-drazana ahafahana manome asina ny sotoavina sy ny fomba mampanao malagasy. Ny filohan'ny antenimierandolona etsy an-daniny dia nilaza fa ny antenimierandolona dia toerana ifaneraserana amin'ireo vondron'olona eto amin'ny firenena mba hahafahan'ny lolon'i Madagasikara manatanteraka ny asany. Ilaina tokoa izy ny ady hevitra ahafahana mitady ny marimaritra iraisana ho fitadiavana ny tombontsoan'ny firenena satria ny fikaonandohan'ny mpitondra fanjakana sy ny ray aman-dreny ara-drazana no ahafahana mama olana eto amin'ny firenena ary ny fifampiresahana sy ny fifampianoana no tena zava-dehibe. Ankoatr'izay dia nangataka ihany koa ny vovonan'ny ray aman-dreny ara-drazana ny mba ampidirana ny andro 20 septembra fankalazana ny taombaovao malagasy ao anatin'ireo andro tsy fiasana nefa andraisana karama.